azo atao tsara no manao fitaratra ny Afrika sy Madagasikara amin'ny fampandrosoana maitso, ny fampandrosoana miaro ireo arena voajanahary ary ny fahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetry ny andro, hoy ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fivoriana COP26 nefa kosa ilana ny fiaraha-mientany rehetra izany, hoy izy. Fandikan-dalàna lehibe roa no nomarian'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria-pirenena androany tamin'ilay sakoroka nisy teny mahazo sy Ambomanga kely omaly dia ny nisamborana ilay zaza tsy nampandrenesana ny mpitandron'ny filaminana ary ny fanapariahana tsao ka nahatonga savorovoro. Mifanohitra amin'ny fehezan-dalàna mifeny fahasalamana ny volavolan-dalàna kasain'ny antenimieram-pirenena roa sodiniana sy olaniana ny 4 novambra izao manodidina ny fivarotam-panafody, hoy ny holavitra ny farmasianina androany. Lalàna ampitovy lentan'ny farmasia sy ny toby fivarotam-panafody na ny dépôt de médicament tsotra io lalàna io, hoy izy ireo. Amolavola paikady entina mampiroboroby fotin'ny sehatra ny Jony eto Madagasikara ny ministeran'ny Jony sy ny toe-karena manga ka miainga amin'ny zava-misy isam-paritra ny fanaovana izany. Anomboka rahampitso ao Mahajanga ny dinika ho an'ny faritra Boeny. Ankafaliana ampitiavana indray tombokilasy tongo vavy no alorenan'ny araba ombam-piraritso tonga soa tao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra viva izao. Araka ny fanarahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia niantso ireo filoham-panjakana rehetra niatrika ny fionan'ny firenena mikambana momba ny toetrandro mba hiara-entana ifanohana amin'ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro. Ny filohan'ny Repoblika Malagasy androany nalaona ireo filoham-panjakana sy ireo mpandray anjara rehetra amin'ny COP26 izay atao any Glasgow, Écosse amin'izao fotoana izao. Niadiny manokana hatramin'ny fisokafan'ity fionam-be maneran-tany ity omaly niarovana ny ala ty Afrika sy Madagasikara afaka ny hofitaratra amin'ny fampandrosoana maitso, ny fampandrosoana miaro arena voajanahary ary ny fahafahana miatrika ny fiovan'ny toetrandro i Afrika ary ao anatin'izany i Madagasikara, hoy ny filoham-pirenena malagasy nefa kosa ilana ny fiara-mientan'ny rehetra izany. Fanadihadiana. Tsy mifidy firenena fa mamely maneran-tany ankehitriny ireo loza voajanahary vokatry ny fikorotanan'ny toetrandro. Tratry izany avokoa ireo kontinanta rehetra ary isan'ireo mizaka izany indrindra ny aty Afrika. I Madagasikara manokana dia miaina anaty tsy fanjarian-tsakafo sy hain-tany vokatry ny krizy ara-toetrandro ireo mponina ny atsimo. Manandanja manokana ho an'i Madagasikara araka izany ny fandraisantsika anjara amin'ity COP26 eto Glasgow ity satria dia mizaka ny vokatry ny tsy nataony i Madagasikara. Nandritra ny fionana manokana niarahany tamin'ireo filoham-panjakana amin'ireo firenena-dehibe toy ny filoha Amerikana Joe Biden, ny chancelière allemande Angela Merkel, ny premier ministre du Canada Justin Trudeau, ny premier ministre d'Inde Narendra Modi dia niady amin'ny fampitsarana ny fandripahana ny ala ty Afrika noho ny famadihanareo azo hoarina fandrehatra ny filoham-pirenena malagasy. Narosony tamin'izany ny fampiroboroboana ny fampiasanareo angovo madio toy ny bioetanol sy ny entona fandrehatra mba hasolo ny arina fandrehatra manerana ny nosy sy manerana ny Afrika mba hiarovana ny ala izany satria isan-taona dia velarana ala mirefy 3.7 tapitrisa hektara no manjavona manerana ny Afrika. 5,000 toana sy firaisan-kina goavana izany satria dia $100 tapitrisa ohatra ny famatsimbola ilaina mba hazona manome fampitaovana etanol ho ana tokantrano misy 5 tapitrisa raha ny eto Madagasikara. Koa nandritra ny fandraisam-pitenenany nalona ny fivoriam-be androany atoandro dia nanao ansoavy ny ampiarana izay efa voarakitra tao anatin'ny fifanarahana Accord de Paris farany teo mba hiarovana ny firenena rehetra manoloana ny vokadratsy ny fiovan'ny toetrandro ny filohan'ny Repoblika. Madagascar, à l'image de l'Afrique, peut être la vitrine d'un développement vert et d'une émergence écologique. Il faut agir maintenant et c'est ici à Glasgow que cela doit être acté. Un seul mot, un seul geste, la volonté suivie d'action changera les choses. Ainsi j'appelle les leaders du monde entier à accélérer la mobilisation des 100 milliards de dollars de l'accord de Paris afin de financer une politique de transition énergétique en Afrique. Il faut agir aujourd'hui, mais pas demain, ni attendre 2030. L'échec n'est pas une option. Nous devons réussir pour nous, pour notre nation et pour notre planète. La Terre qui nous a tout donné nous demande aujourd'hui de la sauver. Sauvons notre planète.
ho an'i Madagasikara manokana ny fitondram-panjakana dia efa manao fanentanana trany ny vahoaka mba hampiasa ny bioetanôla na biogaz ao an-tokantrano. Eo ihany koa ny fanambana petraka mba hanamaitso indray ny nosy amin'ny fampitomboana ireo faritra aravoaro ary indrindra ny fanentanana amin'ny fambolekazo izay hanentana ny vahoaka malagasy tsy hankanavaka hatrany. Eo amin'ny vaovaon'ny politika kosa dia tsy fahatomombanana tamin'ny fomba nanatanterahana ny fifidianana ho solotenan'ny fitsarana tampony andrafitra ny CENI no antony tsy natafiditra azy amin'ny didy fanamarinana avy amin'ny filohan'ny repoblika ho averina ny fifidianana ameno ireo mpikambana 7 sy ny famenona izay hotendren'ny filohan'ny repoblika. Sasilvana. Ny 7 oktobra lasa teo no nahatontosany fifidianana ho an'ny solitenany andrafitra ny voameram-pirenena Maleoteny misahana ny fifidianana ny fitsarana tampony. Kandida telo no nirotsaka ary mpifidy 270 tamin'ireo 470 voasoratra anarana no naneo ny safidiny. Nahavoaka anarana tamin'io andro ny fitsarana tampony. Nalefa nivantana tany amin'ny fiadidina ny repoblika ny fitanana-tsoratra ny voka-pifidianana. Rehefa nivoaka ny farany herinandro teo any didim-panjakana laharana 124 tsy pika 200 tsy nohamarinina ho isan'ny mpikambana vaovao eo amin'ny CENI ny avy amin'ny fitsarana tampony. Raha ny loharanom-baovao ny tsy fanarahana ireo voasoratra ny lalàna amin'ny fomba nanatanteraina ny fifidianana no antony. Noho izany tsy maintsy averina ny fifidianana ary ho tontosaina farak'izay aingana. Efa tapitra ny 7 oktobra lasa teo mantsy ny entona ny fepito-piasan'ny mpikambana maharitra teo aloha. Mpikambana 7 hatreto no efa nohamarinina ny filohan'ny repoblika araka ny voalazan'ny lalàna dia ny solitena avy amin'ny antenimiran-doholona Lazara Baly Razafimamonjy, ny antenimiram-pirenena Abdallah Hussein, fitsarana avo momba ny lalam-panorenana Roger Marc Vidmanana ary ny olavitry ny mpisolo vava Guy Georges Janot, ny olavitry ny mpanao gazety Ralaisoava Manjaka Andriamaro Tafika Toanam-bahoaka. Ary ireo mpikambana roa voafidin'ny fiarahamonim-pirenena dia i Jacques Michael Ravalter sy Andoniaina Andriamalaza Ray. Miandro ireo mpikambana roa famenona dia ny avy amin'ny Cour suprême sy ny hotendren'ny filohan'ny repoblika ny fitsanganan'ny rafim-panjakana vaovao izy ireo izay anao fianianana ara-pitsarana mialohan'ny andraisan'ny fahefana. Noroan'ny filan-kevitra ambony mpitsarana ny CSM tsy ho mpitsara intsony raha olona Arzaka Rabekoto, filohan'ny federasionina malagasy ny taranja baolina kitra na ny FMF, tale jeneraly ny knapsa teo aloha foana miaraka amin'ny fanafoanana ny fandraisan'ny karama amin'ny mahampitsara azy i raha olona izay tsy ahiviny fa nomelohan'ny fitsarana mita sazy an-tranomaizina mandritra ny 10 taona sy anefa onitra 500 tapitrisa ariary. Izy izay meloka noho ny fanodikidonam-bolan'ny KNAPS mitentina 20 miliara ariary nandritra ny fitopitantana ny mialokaloka ao Suisse i raha olona Arzaka Rabekoto ankehitriny ary efa nisy ny didy fisamborana iraisam-pirenena amin'ny anarany. Araka ny efa nambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia fandikana andalana misa roa no nateraky ny tranga omaly teny mahazo raha nambarany sekretera-panjakana miadidy ny zandarmarim-pirenena androany. Ny voalohany dia ilay olona nahatrarana ilay zaza voalaza fa nangalatra tsy nampilaza ny mpitandro filaminana. Ny faharoa kosa dia ny nanaparitaka ny tsao tamin'ny tambazotra sosialy tsao satria tsy hiala-jaza no niseho omaly. Araka ny nohamafisin'ny sega trany fa ankizilahy kely ny kasa angalatra ka tratehaky ny tompotrano. Fanampanazavana eo amin'ny sary ny anjara Ratsaonarivelo. Nohamafisy sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmarim-pirenena androany fa tsy fangalaran-jaza araka ny feon'ny ely tena manodidina noho ny tranga omaly teny mahazo izay nipakatra ny Ambohimankakely. Ny antso rehetra ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria mba hatoky mpitandro filaminana sy ampilaza azy ireo raha misy ny tranga toy ny omaly ireny. Tsy fangalaran-jaza le izy fa nisy ankizy mbola tsy ampitoana nangalatra dia voasambotry ny tompotrano dia noentina hitady ny namany dia rehefa hita ny namany dia nampidirana tanaty fiara dia ny olona tsy mahafantatra netretra hoe mpangala-jaza io dia zay moa tonga ny mpitandro filaminana tonga ny zandary niaro an'ireo olona reo mba tsy siny ny fitsaram-bahoaka. Afatra aloha an'ny olona zay mety hiara-mboiny. Amin'ny manaraka zany rehefa misy olona tratranao nangalatra antsoy ny mpitandro filaminana fa aza manao ny asa mpitandro filaminana ianao satria mety ho ataon'olona zavatra hafa zay manana zo izy hiaro ny tenany amin'ilay izy nangalatra fa
raha vao nasambotra anankiray izy tokony mba niantso mpitandro filaminana izy fa tsy nandeha nitady an'le akizy de nanjary ataon'olona hoe angalatra akizy azonao zay hoe aloatsika manara-dalàna rehefa masambotra olona de miantsopo raha mpitandro filaminana fa aza mandeha mitady an'le olona fa mety ho lasa zavatra hafa fitezana io. Manana didy fa indrindra tompona andraikitra ihany koa mpiserasera mitambazotra sosialy ka tokony hanamarina ny vaovao avoaka aparitaka ary zaraina mba tsy hiteraka korontana eo anivon'ny fiarahamonina hoy hatrany Général Gélé Serge. Afatra faharoa atsika rehetrarehetra alolo manontanytany tsara alohany mandefa zavatra any amin'ny réseaux sociaux satria ny réseaux sociaux zavatra tsara raha zavatra marina no resanao fa kosa zava-doza no mety hitranga raha ohatra ianao ka miteny zavatra tsy maro-pototra na manome tsy ny sady zavatra tsy fantatranao fototra de lasa mitarika am'izay mety fikorotanana. Okare tompoko mba ilaza zavatra marina fa aza tonga de intany-potsika de lasa namaky pinoen'olona lasa sanatrin'izany hoe amon'olona izay le fitsaram-bahoaka tsy de tsara. Raha vao ianao manely vaovao tsy marina zany ka mitarika amin'ny fanakorotanana de tompona andraikitra ianao zay no mahatonga na manafatra foana hoe manontany tsara aloha zay vao mamoaka zavatra de samy tompona andraikitra aza mbola mamoaka aloha raha tsy fantatrao ny tena fotony aza maika amoaka zavatra fa iny itazomananao rehefa hoe raha ohatra ka tsy marina ka nitarika fanakorotanan'olona. Raha ny loharanom-baovaonay dia efa fanotelo ny tamin'ny omaly io no tratrana angalatra tao amin'ilay trano io zazalahy kely io saingy nanary ny tompo-trano sy navotsy ny hatrany izy tamin'ny trangaroa voalohany. Fantatra ihany koa fa samy atao famitorana any amin'ny tobin-jandary amin'izao fotoana izao ilay tompo-trano voalaza fa nisy ehon'ny alatra sy ankizilahy kely miisa 3 voasaringotra tamin'ity raharaha nampisahotaka amponina teny Mahazo sy Ambohimanga kely omaly ity. Makasika kosa ilay volavolan-dalàna momba ny ITG dia mila fanovana manaraka ny toetrandro ankehitriny fehezan-dalàna famaizana ao amin'ny andininy fa 7 sy 300 nanambara fa ninona antony na izany izy manao fanalanjaza dia voararany lalàna ary mahavoasazy hoy ny lavitry ny mpitsabo androany tetsy amin'ny Fohibeny tetsy Tsimbazaza misy fepetra maro anefa ny fanatanterahana izany fampiatonany vohika no ny antony ara-pahasalamana na ITG izany izay antony ikitiany io andinin-dalàna io hoy ny olavitra mitsipaka tanteraka ny IVG na ny fanalanjaza inena atao kosa ny olavitra izay tsy manaraka ny voalazany lalàna raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Fanampanazavana entiny filohan'ny olavitra ny mpitsabo. Io andinin-dalàna io no manahirana anay satria raha tamin'ny 1960 700 no nivoaka efa nivoatra be ny medisina hatramin'izay. Maro be ireo aretina zany zay efa fantatra fa tsy avelona nyreny ny fitondrana voaka ka tsy maintsy atsahatra. Efa fantatra fa tsy ho velona le zaza anefa haningotra ny ain'ireny. Zay no antony zany nasiana tovanana le lalàna 7 sy 300 tovanana bister mahamaritra an'izay hoe rovina ara no mba azo atao ny fampiatona voaka no ny antony ara-pahasalamana. Tsy mandeha ho azy izy io fa misy fepetra na arofanina maromaro. Voalohany tsy maintsy dokotera 3 no miteny akoatra ny vonjy taitra zany hoe ny urgence dia dokotera 3 no tsy maintsy miteny hoe tokony atao izy io. Faharoan'izany manaiky le reniny. Fahatelo efa misy lisitra ny aretina hoe reto aby ny aretina voakasika io. Ary farany misy ny fankatoavan'ny fitsarana amin'ireo tranga vitsivitsy zany tsy maintsy mandalo fitsarana. Eo tsika ohatra no miresaka an'le hoe fanolanana. Ho an'ny olavitry ny farmasianina kosa dia mifanohitra amin'ny fehezan-dalàna amin'ny feny fahasalamana na ny code de la santé ny volavolan-dalàna ka sain'ny antenimieram-pirenena Arostinihana sy Olanina ny 4 novambra ho avy izao raha nambara ny olavitry ny farmasianina na ny ordre national des pharmaciens ONP androany lalàna izay ampitovy lenta ny farmasianina sy ny toby fivarotam-panafody na ny dépôt de médicaments ity farany izay tokony ho any amin'ny toerana tsy misy farmasia ihany raha ny toa-kevitra nentin'ny olavitry ny farmasianina androany ho fanoherana io volavolan-dalàna io dia misy ny etsiky ny fianakaviam-be ny farmasianina. Fanadiadiana.
raha ny voafaritry ny fehezan-dalàna amin'ny feny fahasalamana na ny code de la santé dia mitoerana tsy misy farmasia ihany no tokony isy ny toby fivarotam-panafody fitakiany ho lavitry ny farmasiana noho izany ampiatona ny fandiniany anteny-mera-pirenena ny tolo-dalàna natolotry ny solom-bavambahoaka voninahitsy Jean Eugène momba ny fikitiana ny andinin'ny sasatsasany mikasika ny fehezan-dalàna amin'ny feny fahasalamana ny 20 oktobra teo vao nahafantatra ny fisiany volavolan-dalàna io ireo mpiantsehatra amin'ny tontolo ny farmasia eto Madagasikara raha ny nambaran'izy ireo kanefa ny 4 novambra ho avy izao no voafaritra fa andiniana izany maika loatra arak'izany hoy ny farmasiana ny fanolorana io volavolan-dalàna io manoloana ny firotorotoana andany amin'ny tolo-dalàna io dia angatahanay mpiantsehatra matianina amin'ny tontolon'ny farmasia amin'ny fomba entitra ny fampiatona ny fandiniana azy antitra terinay etona fa ny fanajana ireo fepetra fototra amin'ny feny antopisian'ny farmasia no tandrovanay ho tombontsoan'ny marary ary tsy inona ireo fa ny kalitaon'ny fanafody ny fisiny fa azahoan'ny olona mividy azy ary ny fampiasana ny fanafody araky ny fepetra voafaritra fanilian'ireo olona nanaraka fampianarana ambony ary manambany ny diplôman'ireo farmasiana no volavolan-dalàna io raha ny fanazavany ny mpiantsehatra amin'ny tontolo ny farmasia hatrany aiza ve ny olona nianatra enotaona namola vola sy manangana an'ireo fanafody ireo mitatana an'ireo fanafody ireo mpiambina an'ireo fanafody ireo dia ahilika fotsiny am'izao mitovy amin'ny olona na ny vao BBC io na ny vao baka fotsiny tsy nanao fianarana ambony fa juste telo volana ihany mianatra telo volana ihany anao initiation dia hoe miaraka mitantana eo tsika tsy mety zany manambany diplômanay koa zany tsy ekenay mangataka fifampidiniana ny mpiantsehatra matianina amin'ny tontolon'ny farmasia iarahana amin'ny anteny-mera rotonta ny ministerany fahasalamam-bahoaka ary ireo tompony atoby fivarotam-panafody efa misy ihany koa ny famolavolana rafitra momba tontolon'ny farmasia ka natoerana amin'izany ny toby fivarotam-panafody ho iatrany ny farmasiana mariana fa 570 ankehitriny ny farmasia miparitaka manerana ny nosy raha ny lalàna dia tokony ikisaka 10 kilometatra miala ny toerana misy farmasia ny toby fivarotam-panafody mahakasika izay lalàna izay ihany dia lalàna tena ahafahana miaro ny tatsasin'ny malagasy rehetra amin'ny taniny tsy ho lasan'ny vahiny mpanambola ny lalàna momba ny karatany izay andrasana eo anivon'ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana ny fandiniana azy mialohany amoany filoham-pirenena izany ho lalàna velona tsy marina arak'izany ny fivoizan'ireo milaza ho fiarahamonim-pirenena ankehitriny fa ahafahany vahiny maka amin'ny taniny malagasy io lalàna io satria ny malagasy iray sy ireny ihany no afaka mahazo karatany ho ny filohan'ny voamera ny fananatany eo anivon'ny anteny-mera-pirenena fanampanazavana betsaka no miveko tombontsoa amin'io lalàna ny karatany io satria zao amin'io lalàna ny karatany io dia mahazo tombontsoa be malagasy sy ny teratany malagasy sy ny tatsaha efa be dia be ny karatany zarainy raha Madagasikara natao fitondram-panjakana amin'ny alala ministera amin'ny fananatany fanajariana ny tany zao ny ataoko anareo fotsiny tsara fa tamin'ny vahoaka taloha dia tamin'ilay lalàna teolotsina itsy dia misy karana sonoa be vola société mahazo karatany nefa ny karatany zany tompo-tanindrazana régularisation tanindrazana fa amin'ity lalàna ity na manana nationalité malagasy ary ny karana sonoa ny vahiny dia tsy mena karatany ny société be vola amin'ilay fahefa-mividy dia tsy mahazo karatany fa anatin'ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fahavaratra dia amboarina ny lalana eny Ambatolampy-Amandranomena amin'izao fotoana izao ity lalana ity izay nampikaikaiky amponina sy ny mpamily efa taonany maro izao aharitra efatrandro ny fanamboarana ho atao beton tanteraka izany mba aharitra ny fotodrafitrasa hoy ny solom-bavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'iny distrika n'Antananarivo fa enina iny fity miariko feno Yves Janel mampikaikaiky amponina ity lalana eto Ambatolampy-Amandranomena ity indrindra rehefa fotoam-pahavaratra tsy afaka nandehanan'ny fiara intsony ny ilan'ny lalana noho izy dibo-drano hatreny Andohalika mihitsy efa ela aloha efa ela ty amboarina fa io ihany ampiasan'io daholo zay rehefa avy ny orana hatraty ny rano lalina be mihitsy ny rano amin'io tena efa ela aloha nahitako hoe simby lalana io tena mitsara zay indrindra fa rehefa fahavaratra efa ela nitaraina ny mponina tamin'ity lalana ity
anisan'ny manamevana fotoanany fiara eny Ambobao ihany koa anefa ity lalana eto Ambatolampy Andramomena ity amin'ny mahalala manivaka azy ka niroso amin'ny fanamboarana izany ny solombavambahoaka Madagasikara eny an-toerana. Ny taraina moa vahoaka indrindra ny bokotany sy ny mpampiasa n'ity lalana ity ihany koa ny transporteur satria ny bus mandalo eto daholo tapaka na rotule tapaka ny amortisseur simba ny tomobile dia noho izay fitaraina izay dia nandraindraiky nanao an'ity lalana ity epy lalana ity zany tena marina mba ialana ihany koa amin'ny fitohanana eny Ambobao dia manitsy aty ny vahoaka natao béton izy io zany nasina bato aloha dia natao béton mihitsy ny amboniny dia nanao curage na canal koa satria arakarak'izay rano avatsy amin'ny bassin izay no mahatonga an'ity dibo-drano ihany koa dia ny curena ny canal dia nanamboarana sarony ny dalina satria izay tsy misy milatsaka daholo loto sy mifako tsetsina ny dalina. Ankoatra ity lalana ity andalam-panamboarana ihany koa amin'izao fotoana izao ny lalana eo Andramomena mihazo ny hopitaly Ambohidro. Rehefa miresaka lalana isika dia tsy azo ialana ny resaka fifamoivoizana mbola namafisy ny antotanisa nomeny teo anivon'ny polisy-pirenena indray androany fa ny 20 isanjato ny lozam-pifamoivoizana eto Antananarivo sy ny manodidina dia vokatry ny tsy fitandremana ireo mpitondra moto avokoa ary matetika misy ny faharatran'olona sy fahasimbana fiara hafa izany miantso ny fitandreman'ny rehetra sy tokony anarahana ny lalàna ny avy eo anivon'ny polisy-pirenena noho izany ary isy indray ny etsika fanentanana mpitondra moto tahaka ny natao niaraka tamin'ireo kluba na mpitondra kodiaran-droa. Felana Rakotoarisolo eo amin'ny sariny Tojo Rana F100. Saika isan'andro nahitana lozam-pifamoivoizana teto Antananarivo sy ny manodidina tao anatin'ny 3 volana izao raha ny antotanisa ankapobeny nomeny teo anivon'ny polisy-pirenena. Somary efa mahalana izy io raha ny 2 herinandro farany izany hoe tsy nahitana isan'andro saingy mbola azo lazaina ho maro izany. Raha ny tombana dia vokatry ny tsy fanarahan-dalàna n'ireo mpitondra moto na maro anisany loza miseho. Raha dinihana zany netreto teto Antananarivo ville dia teo amin'ny 17 tao zany nandritra ny 2 volana ary anankiray maty. Fa ny ankamaroany zany corporel ny accident matériel dia ny anankiray délit de fuite. Dia ny atsimon-drano sy avara-drano satria Tanalamanga moa zany no resantsika. Dia ny atsimon-drano zany teo amin'ny 2 dia 3 ny avara-drano. Accident corporel daholo zany reny. Na eo aza ny fanasaziana sy ny fanentanana maro samihafa efa nataon'ny polisy, mbola maro ireo miny mandika lalàna. Hoenitra ny polisy manoloana izany raha ny fanazavana hatrany. Ny fanentanana zany amin'ilay 2 roue sady efa manasazy izahay no manentana. Zany hoe raha ohatra zany ka ny rétroviseur fotsiny no jerena dia mbola mahita ao anatin'ny 2 andro mbola mahita moto tsisy rétroviseur any amin'ny 30 any isan'andro farafahakeliny zany. Zany hoe le olona mihitsy no manao fanahinina. Zay zany mahatonga le zay tena sarotiny be izahay na hoentina mandeha makany amin'ny commissariat mihitsy le moto na ajanon'eo mihitsy izy tsy miala eo izy raha tsy tonga ny rétroviseur. Eo koa zany amin'le fanamariana anankiray amin'le sensibilisation hoe normalement zany ny moto rehefa mandeha na amin'ny atoandro aroa dia tokony mampirehitra jiro. Raha efa vita amin'ny fanentanana dia hiditra amin'ny fanasaziana mafy an'ireo mpitondra moto tsy manara-dalàna eo anivon'ny polisy-pirenena. Fa eo anivon'ny gendarmerie-pirenena kosa dia nanome fitaovana entin'ny gendarme miasa ny masoivon'ny Repoblika etim-bahoakan'ny Chine miasa sy monina eto Madagasikara casque sy gilet pare-balles ary baton entina miasa anoherina ny fanjikan-dalàna ireo fitaovandreo raha ny fanazavana izay nentin'ny masoivon'ny Repoblika etim-bahoakan'ny Chine miasa eto Madagasikara midika ho fankasitrahana ny ezaka ataon'ny filohampirenena ny fahatongavan'ireto fitaovana ary miantoka ny fanatanterahana ny velirano voalohan'ny filohampirenena sy anatanterahana ny tana maro ny fandriam-pahalemana kosa hoy ny sekretera mpanjakana miadidy ny gendarmerie-pirenena. Eo amin'ny pejy toe-karena dia tsy hisy intsony ny faritra ho adino fa hojerena tsirairay ireo sehampiariana amin'ny jony sy ny toe-karena manga mifanaraka amin'ny faritra tsirairay avy. Antony amolavolana ny drafim-panjakana ny jony iarahana amin'ny vondrom-bahoaka eny fotony sy ireo mpiantsehatra amin'izany toy ny hotontosaina ny mahajanga manomboka rahampitso tanjona ny ampiroboroboana ny jony eny fotony. Fanadihadiny Felana Rakotoarisolo eo amin'ny sariny ny Tojo Rana F100. Tsapa amin'izao fotoana izao fa tena mihena be ny vokatra amin'ny jony madinika raha ny tombana nentin'ny ministera miahy izany androany. Mba hety manamarina izany dia isy ny famolavolana ny drafim-panajariana ny jony ho atao isam-paritra izay ho tohizana ny faritra Boeny taoriana natao tany faritra Bongolava amin'ny faran'ny herinandro teo. Dia andalo any zany tsika tsy vitany hoe hijery fotsiny ny
fivoatra ny fanatanterahana ny asan'ny ministera any amin'ny faritry boeny a fa hitsidika ihany koa ireo société de pêche rehetrarehetra ao mahajanga reo ary ihany koa anao karazana famelabelara-kevitra na hoe conférence ahafahana zany manazava amin'ny olona hoe inona ny antsoina hoe toe-karena manga dia eo zany ny olona manana fahafahana ametraka fanontaniana dia eo ihany koa zany tsika manana fahafahana hanazava bebe kokoa ny amin'ny mahakasika an'ilay toe-karena manga zany hoapetraka ny lalàna ifehezana ny fampiasana ny arenan-dranomasina ampaharitra azy kokoa hositrahany taranaka ny orina mba hahatonga antsika ho tonga amin'izany utilisation de ressources juste responsable équitable et durable zany dia amin'ny alalan'ny fametrahana nylay outil de gestion na hoe fitaovana hoentina mitantana ilay arena zany dia tafiditra ao anatin'izany zany ny fametrahana nylay plan d'aménagement des pêcheries na drafim-panajariana mijono eo amin'izay koa ny fametrahana nylay comité de gestion dia eo ihany koa mazava ho azy ny fametrahana nylay dina ilay dina zany na ilay convention sociale izay iarahany fokon'olona rehetrarehetra manatanteraka dia mandalo contrôle de la légalité any amin'ny reny distrika reny alohan'izy maka an'ilay homologation zany eny amin'ny tribunal na alohan'ny ampiarana azy ho fehezina ihany koa ny fanjonoana mihoapapana amin'ireo elidrano manerana ny nosy amin'ny alalan'ity drafim-panajariana ny jono ity eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena dia ekipa 4 eo amin'ny sokajy zazavavy sy zazalahy no miatrika ny fiadiana ny tompon-daka Madagasikara eo amin'ny élite U23 taranja volleyball izay karakarain'ny fédération malagasy ny taranja volleyball ho fanatsarana ny fifaninanana dia izaradingana roa ny fifaninanana ka ny fanokafana izany dia natao teny amin'ny kianjan'ny akany sambatra Itaosy ary ny tapany faharoa dia atao ao amin'ny kianjan'ny Tafona Korondrano Razonarivo Kobi sy hajanirina mitondra ny anjinjiny izay ny kianjany akany sambatra Itaosy no nandray ny fanokafana ny fedin'ny tompon-dakany Madagasikara eo amin'ny sokajy latsaky ny 13 taona taranja volleyball tsapa tao anatin'ireo andro 3 voalohany lalaovana fa manambatana ary tsara fanomanana ireto mpilalao ao anatin'ity sokajy ity mantsy no isotomana ireo solitenan'ny ekipa pirenena ho avy hiatrika ireo fifanana voalohany amin'ny taona ho avy iny araky ny fandaminana eo anivon'ny fédération dia nozarana ho tingana roa fifananana faly aloha ny mahita an'ilay ankizy avy any amin'ny faritany tonga eto manambatana sady tanora dia tanora latsaky ny 13 taona azy ireo moa zany mahavelom-bolo satria manana no aviny tsara ny volleyball malagasy araky ny réunion technique izay natao omaly moa dia efa mipetrapetraka daholo ny fandaharam-potoana rehetra hatramin'ny latsinainy zany eto amin'ny kianja eto amin'ny cité Itaosy akany sambatra Itaosy no ataony lalao dia manomboka amin'ny talata hatramin'ny sabotsy ao amin'ny gymnase Korondrano ny fionana rehetra ito mandritra ity enandro ity moa no dinga fifantsana rehetra ka ny asabotsy no tanterana ny lalao famaranana itsy amin'ny kianja amin'ny Tafona Korondrano eo amin'ny taranja baolina kitrakisa kosa dia noroban'ny sy fanalamanga avy any amin'ny ligy-ny aloatra mangoro ny anaram-boninahitra teo amin'ny fiadiana ny tompon-daka Madagasikara araka amin'ny 24 an'ny sokajy division faharoa ao amin'ny taranja baolina kitra ny alahady teo no nanaovana ny andro fahatelo farany tamin'ny poule des as nyity fifaninanana division faharoa ity izay nizotra tao amin'ny kianja ny barika Dimy Tomasina ka toy ny lalao famaranana ny fionana teo aminy ny ekipa ny JFC Capricorne Toliara avy amin'ny ligy atsimo andrefana anjara Ratsanarivelo mitondra ny andinjiny izay AS Fanalamanga manao akanjo maitso amin'ny sary izay nifandona tamin'ny Jeune Football Capricorne atsimo andrefana manao mena dia lalao niady ny larana voalohany no ireto ekipa roa ireto nifanakaiky tamin'ny isa tao aorian'ny andro faharoa ny poule des as ny D2 izay nizotra teto amin'ny kianjan'ny barika dimy tsy namelan'ny AS Fanalamanga teto raha tsy azo ny fandresena fahatelony tamin'ity fifaninanana ity no fehezin'izy ireo hatreny ampanombohan'ny lalao tamin'ny fanafiana izany lalao farany izany fa teo amin'ny minitra faha-efapolo vao nahita ambokany izany rehefa nofaranan'ny Jorginho avy aty ankavian'ny kianja hiavitra nampikobana ny araton'ny JFC tamin'ny daka mandrivorivo niditra teo ambany Tsivalamby
Tiatsekilany somary tsy dia nahita fanafiana nampitahotra mihitsy JFC Capricorne teo amin'ny fizaram-potoana voalohany raha tsy ity coup franc ny velo ity izay navoaka ny gôly kely ho corner. Isa ray no ohatra moa no nentina ny ala sasatra tamin'ity fionana ity. Fizaram-potoana faharoa mbola saika ny AS Fanalamanga izay efa nitarika ihany no tena nanindry mandrapatonga tany amin'ny 15 minitra farany lalao izay nifoazany JFC tamin'ny torimaso hitady fampidiram-baolina. Tsy nahita pahombiazana mihitsy nefa ampikobanina ny araton'ny Fanalamanga ireo fanafiana maro nataon'ny JFC. Lesoka ho an'ity ekipana Atsimo andrefana ity teto ny famaranana. Rehefa tsy naomby ny JFC, ny Fanalamanga indray no nahay nanararoatra tamin'ny valim-panafiana minitra farany tsiravany lalao. Elize nandeha irery tany ankavian-kianja nanome mora foana ny avotra izay nalalaka tsara tamin'ny fiomanana farany ampikobanina ny araton'ny JFC. Isa roa no ohatra io teto no nivoahany AS Fanalamanga ho tompon-dakan'i Madagasikara 2-4 ho an'ny diviziona faharoa. Lalao ankilany teo amin'ity poule des As ity tamin'izao andro fahatelo izao nifedina ny laharana fahatelo fionana teo amin'ny FC Grand Sud-Est Menabe manao fotsy amin'ny sary sy FC Oboeny. Isa mavesatra 4-0 teto no nandavon'ny FC Grand Sud-Est Menabe any FC Oboeny. Notolorana loka avokoa ireo ekipa efatra tamin'izao poule des As ny D2 izao. Voaositra ho mpilalao mendrika tamin'ny fifananana hiavitra mpilalao an'ny AS Fanalamanga. Napity baolina be indrindra kosa i Bien avy ao amin'ny FC Grand Sud-Est. Mpiandry arato mendrika nandritra ny fifananana i gôly kely avy ao amin'ny AS Fanalamanga hatrany ary mbola lasa n'ity kluba ity ihany koa ny loka ho an'ny mpanazatra mendrika tamin'izao fifananana izao. Arak'izany dia AS Fanalamanga avy amin'ny liga aloatra mangory sy ny JFC Capricorne Toliara Atsimo andrefana ireo no ekipa roa voalohany tafavoaka tamin'ny fiadiana ny tompon-daka ny divisiona faharoa eo amin'ny taranja baolina ankehitriny dia hiakatra amin'ny fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara divisiona voalohany na ny Pro League izany samy anatsara ireo zava-bita sy anarina ny lesoka hita tamin'ny fifaninanana iny ireto ekipa roa ireto ao anatin'izay fifaninanana Pro League izay. Anjara Ratsonary Veloatra. Fifaninanana na ahafahana naka ireo ekipa hiakatra amin'ny divisiona voalohany na ny Pro League inona tao iny ary ilaina ny fahanatanterahana izany hoy ny Federasiona Malagasy Taranja Baolina Kitra ahitana ireo lenta avao. Tanteraka moa izy iny iny moa zany hitantsika teo ny ekipa anankiroa ny AS Fanalamanga sy ny JFC Capricorne moa zany no isolotenany amin'ity top lalaovana 1-4 ity ho any amin'ny Pro League mba engany mahaleova mahalasana ho an'ilay ekipa anankiroa mba hiakatra ny nivoan'ny Pro League satria hitantsika fa misy ataoko hoe ekipa pirenena anankiray sélectionné voasafidy tao anatin'ny JFC dia anisan'ny zava-dehibe satria izany dia midika fa tsy ambany akory ny nivoan'ny DD national fa misy azo raisina ny ao anatin'ny izy. Miakatra avoavo kokoa indray izany ny fifaninanana ho atrehan'ireto ekipa roa voalohany ireto. Ny fanamafisana ny ezaka efa natao no samy imasoa ny AS Fanalamanga sy ny Jeune Football Capricorne avy any Toliara raha ny fanazavan'ny mpanazatra Rotota. Mazava ho azy sehatra ambonimbony zay Pro League zay dia efa hita hoe misy ny lesoka dia tsy maintsy arenina zay ary mikasika ny mpilalao manokana tsy maintsy misy ny fanatevenana mpilalao. Mety angamba mety raha misy ray roa eo raha misy zay ny fahitako azy fa amin'ny ankapobeny tsy maintsy tazomina daholo zay afaka mijanona na le ankizy teo aloha raha mety averina daholo satria mafimafy ny lalao atao. Amin'ny volana Desambra ho avy izao no hanomboka ny fifaninanana fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny divisiona voalohany fantatra amin'ny anarana hoe Pro League. Mbola amin'izay fanatanjahantena izay ihany fa hiverina eto Antananarivo isika tsy andeha lavitra intsony na hiala voly manokana rehefa hiditra toeram-pikotranana fitaizam-batana ny tanora mpanao fanatanjahantena ao anatin'ny komina Tanjombato manomboka izao efa manana ivon-toerana manokana ho azy ihany koa avy amin'ny komina Tanjombato ahafahana manao izany fitaizam-batana izany izy ireo. Toerana fitaizana tanora amin'ny fanatanjahantena sy fitaizam-batana nefa azo anaovana efitrano ho an'ny kanto sy ny kolotsaina ihany koa ny fitoerana vaovao vao notokanina natao Tanjombato ny farany herinandro lasa teo raha ny lalatsaina nitondran'ny komuna teo Ampamolavolana ny fanatanterahana ity fotodrafitrasa ity. Fity miaroko feno Anjara Ratsonary Velo mitondra ny andinjiny izay.
fitoerana entana ity efitrano mirefy 500 metatra torajoa ity teo aloha eto ambany tetezany Tanjombato no misy azy. Ankehitriny lasa ho toerana ho an'ny tanora fanaovana fanatanjahantena sy kolontsaina izany. Isan'ireo tanora mpanao fanatanjahantena ahita tombontsoa i Claudia Piangaly taranja Ayad kickboxing. Na isan'andro raha mazoto na mijery anazy raha mampazoto be sy mahavelombolo hoe misy toatr'ohatry zao ety Tanjombato. Raha za manokana zao taloha za intelo isan-kerinandro mikotrana dia manenjika any amin'ny ville any amin'ny centre ville any toatroako fa tsy aty. Dia tena avantage be ho anahy manokana zany zao fisian'ity toatrao ity fa dia tena saorana be da be monsieur le maire sy ny tompon'andraikitra sy ny manam-pahefana ambaratonga. Tsy natao fotsiny ho an'ireo mpanao fanatanjahantena nefa ity toerana ity ho ny bentanana ny Tanjombato. Zavatra asa kely nisy teto zany dia ahafahan'ireo tanora rehetrarehetra amin'ny lafiny rehetra anaovana fampiratiana, fanaovana entraînement na koa sehatra hoentin'ny tanora amin'ny kanto manao fampisehoana. Dia eto anivon'ny commune Tanjombato any zay manao an'izany zavatra zany dia androany zany izy natolotra ho an'izay rehetrarehetra concerné izay zavatra dia fa eto aloha zany dia toerana izay ataontsika hoe ifampitaizana amin'ny sehatry ny kanto sy amin'ny fanatanjahantena izay rahan'ny tanora eto anivon'ny commune Tanjombato rehetrarehetra satria fantatsika fa misy idirany amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana zany fandraisana andraikitra fitaizana ny tanora tsy rona any amin'ny atao hoe tsy ampy fialamboly dia mirona ataontsika any amin'ny zavatra mahadomelona na any amin'ny sehatra ny insécurité dia zava-dehibe ny fananana nytony ivitoerany tony ahafahanay manatanteraka an'izany zavatra zany. Ny toerana tahaka itony dia afaka hitaizana tsara ny tanora hiarovana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa. Dia izay ihany koa ny mamarana ny tapany voalohany tamin'ny fampahalalam-baovao ny vaovao paritra no arahantsika anatin'ny tapany faharoa. Fity miaroko feno no hiaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Isaorana ny ekipa rehetra izay namolavola izao fampahalalam-baovao izao. Isaorana ihany koa iaina Mandremahazo ny kirakira ny lafiny teknika. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray. Veloma tompoko. Anisan'ny notsidiny sekretera-panjakana amin'ny sahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenany eo anivon'ny fiadidinan'ny République Gérard Andriamanloisoa ny sabotsy teo tetỳ amin'ny renivohitra ny faritra Atsinanana ny fandrosoana asa fanambarana ny logements sociaux etsy ambody tononona eny amin'ny lalam-pirenena faharoa. Taorian'izay dia nanolotra ny fanombohana ny asa fanambarana ny bulletiny moreny Ambohijafy ihany koa ny tenany. Ahitana immeuble 12 misy appartement 12 isany izay samy misy rihana 5 avy ity trano be voahoriny eny Ambojafy ity. Io fa io ny sara ny anaovantsika azy eto ny toerana anaovana azy dia etsaka aketo indray ao anatin'le misy alala kely io anaovantsika pôle commercial vaovao mba ahafahana manosika ny toe-karen'ity quartier ity ahafahana koa ny mpandrara eto Toamasina zany izay miditra miakatra amin'izany fandrarana ampovoatra ny tanàna zany. Dia ity projet ity zany no atomboka antsika ho an'ny Toamasina mahazo 12 immeuble zany nareo teo Ambohijafy miampy an'ilay ria akaikin'ny camp militaire Ambotonona moa izy io izay anaovantsika pôle économique vaovao koa. Rehefa misy logement mora 80 ao dia mbola 6 immeuble dia mbola anao 74 duplex koa izay logement dia ampy karazana pôle vaovao koa ahafahan'ny Toamasina mamorona fiarikarena izay mifototra amin'ny resaka varotra sy resaka service rehetra. Efa vonona tanteraka ny toerana anaovana amin'ny foto-drafitrasa ary ho vitana mandritra ny taona 2024 ity tetikasa ity. Ny famondronana ny tanàna vaovao dia velona mifaraka ambin'ny folo ataon'ny Filoandry Rajoelina. Toerana alavitra andrinina no sady ratsy lalana eny fa tsy misy amitsy azy ary anjakany tsy fandriam-pahalemana ny fokontany Firenantsoa sy Ambatolampy Samalolo commune Ambohimanjaka manasaraka ny faritra Amoronmany amin'ny faritra Vakinankaratra faritra mamokatra toy ny vary, katsaka, tsaramaso fa manana fahatarana eo amin'ny lafiny foto-drafitrasa ihany koa toy ny hopitaly, sekoly nefa toerana mampianajanaka raha ho aneto amin'ny fokontany Samalolo sy Ambatolampy dia sekoly eripony fokon'olona no hany misy eto sekoly tafo-bozaka Sezavato izay feno vovoka no any ianaran'ny mpianatra hatr'izay tonga nitsidika nijery ity faritra ity ny governoran'ny faritra Amoronmany ary horaisy ny fanjakana tanana ny fanamboarana sekoly sy ny lalana. EPP foto-drafitrasa sady tranainy no heripony fokon'olona ty antoerana ny faritra moa dia anolotra ny fanarenana izao sekoly izao sy ny W izay fianaran'ny mpianatra aoriany izao fitsidiana ifotony eo ihany koa ny mikasika ny lalana izay miala ny RN7
mandeha eo fiarenantsoa mety ahazo amin'iny commune Ambato Mifanongoa zay efa mampifandray ny districtny Ambato Finandrana sy ny districtny Ambositra izay anomboka tsy ho ela iarana amin'ny fiara-miasa amin'ny société Proximad eo amin'ny 25 km eo no ataony engin zay manamaivana mampidina ambany dia ambany ny tany tsy fandriam-pahalemana zay mbola iaina ny vahoaka. Sambany hoy ireo mponina no nisy mpitondra fanjakana nidinay fotony teto ary ho raiketina ao anatin'ny tantara izany afaly izahay io nameno ny teny nataony iray aman-dreny nandray ny gouvernoram-paritra teto. Faly agnay Ambatolampy eo anatria zao fahatongavanareo zao ary tantara tsy azo kosehana aminay ety Ambatolampy ety amin'ny fokotany Sahamalula ny fahatongavanareo androany sambany vao mba nisy tomobile tonga taty aminay androany ary samy hanao fireketana an'izany antsika rehetra. Ary efa tena nangetaheta tena nangetaheta nefa ohatra ny tafiditra amin'ny hetahetanay ny lazany ramatoa gouvernoura vao maika faly be. Ilaina amin'ny andavanandrony rehetra ny fahaizana informatika. Maro ankehitriny ny toeram-piofanana azona izany. Anisan'ireny ny fampiofanana ny mpianatra sy mpiasa nataon'ny fikambanana iray tao Betafo nandritra ny 2 volana. Manampy amin'ny fiatrehana ny asa ny fahaizana azo avy amin'ny fiofanana. Ny tena nanosika nanao an'ity fiofanana ity zany dia mba ianarana asa sy mba hoe hananana diplôma mba tafitana fiainana. Raha misy ny fiofanana tahaka izao dia mbola vonona satria amin'izay mba miampy kokoa ny fahaizana sy ny diplôma izay azo. Mifandraika amin'ny paikadin'ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa ny fiofanana foezaka tahaka izao. Misy arak'izany ny tantsoroka ataony amin'ny fijerenany ny kalitaon'ny fiofanana. Ny tantsoroka moa zany dia ny orientation stratégique zany hoe le qualité les formations. Zay moa zany jereny assurance qualité ny ankizy hoe hainy tokoa ve ilay zavatra zay omena le attestation fa ny fiofanana moa dia mena maimaimpona mazava ho azy. Izy ireo no mikarakara zany fandamina miaraka amin'ny televaparin'ny teknika dia maro ary mbola be dia be ny andiny mbola atao. Ny farany herinandro teo no natolotra azy 3 mianadahy ny fanamarinana ny fahavitan'ny fiofanana mikirakira ny informatika. Machine écrire misa 7, pan 10, latabatra 10 ary seza misa 4 no natolotra ny solombavambahoaka voafidy tao isandra ho an'ireo ben'ny tanàna, ny chef Cisco, ny médecin inspecteur, ny sampandrarany ponina, ny délégué, ny braony CB ary ny chef district mba entina hanamaivanana sy hampalaky ny asan'izy ireo no nandorana izao fitaovana izao. Nisafidianina manokana ireo fitaovana ireo satria ilaina. Tena ilaina andavanandro. Ekena hatramin'izay dia tsy fantatra misy hoe inona ny zavatra nampiasaina tamin'ny CLD izay efa niova moa izy amin'izao fotoana izao sy ady dia safidy hoe aleo ny zavatra ny fitaovana iasany commune mihitsy indrindra fa tsy fisihana jiro dia izay no nahatonga anay safidy hoe aleo machine écrire no hovidiana omena ny ben'ny tanànareo. Eo koa moa ny ban izay omena ny commune satria ny trano vita ny trano tokon'olona nefa tsy nisy fitaovana dia nividianana an'ireo fitaovana ireo. Ny volan'ny siady na CLD teo aloha no nentina nividianana ireto fitaovana ireto. Hiompana amin'ny fanamboarana tetezana sy fanavaozana sekoly ny volan'ny siady amin'ny taona 2024 raha ny nambaran'ny solombavambahoaka. Commune nisy misitraka ny fampandrosoana avy amin'ny fitondram-panjakana ny commune ambanivohitra Kazomritra ato anatin'ny district Mandoto. Anisan'izany ny fanavaozana ny podium izay famatsim-bola avy amin'ny commune. Eo koa ny fanorenana lycée vaovao izay fanohanana avy amin'ny FDL mitetina 300 tapitrisa ariary mba hanalana fahasaranana ny mpianatra sy ny mpampianatra. Podium 15 mètres sur 10 mètres izay misy vestiaire io efa eo andalam-panaovana finition zany zay io efa nanomboka tamin'ny herinandro ity ary hoezanay hovitana amin'ity taona ity ary rotokanina any amin'ny voalohan'ny taona any. Eo ihany koa moa ny resaka fanabeazana dia eo ihany koa ny lycée
zay anomboka amin'ny le 6 novembre 2021 zao niady fototry ny lycée zay isy efitra maromaro izy io mba andraisana sy analana ireo fahasairana ny mpampianatra sy fahasairana ny mpianatra amin'ny elanela-tany zay misy ny fotodrafitrasan'ny lycée zay 2 kilometatra sy ny efitrano sasany satria efitrano salle de mariage trano fototsy ny commune no ampiasainy zany mpianatra lycée zany misy draolana kosa nefa ny mponina ato amin'ny commune amin'ny famatsiana jiro sy rano fisotro madio ka anaovany bentanana Antsoavo indrindra mahakasika ny rano. Eto izay dia mba mangataka hoe efa fotoana angambo zao mba hijerena manokana n'ity commune Kazomitra ity satria anisan'ny be mponina ity ka mangataka izay hoe mba omeo rano fisotro madio manara-penitra mba hisotroana ihany zany satria mo rano dia aina ary anisany pisy fahasalamana ny vahoaka ihany koa zany rano zany. Milamina amin'ny ankapobeny ny mponina eto amin'ny commune noho ny fiaraha-miasa ampitandro ny filaminana sy ny fokon'olona raha ny fanazavany be ny tanàna hatrany. Ny commune ambanivohitra Kazomriotra izay misy fokotany 420 ary mponina mahery ny 5 alina ka mpamboly sy mpiompy ny akamaroany. Amin'ny ankapobeny tanora ireo maro anisa manana olana amin'ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava tonga nanao fitiliana sy fitsaboana teto Ambatomainty Ambaravaravoly. Tafiditra amin'ny targetra fahasalamana manakaiky vahoaka izany. Ataony fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamana vaindondrara ny mampianatra ny olona sy anazatra ny olona hikojakoja sy karakara ny ativava sy ny nify mba ananana fahasalamana maharitra sy ho an'ireo taranaka ao aoriana raha zatra sady mikojakoja sy mikarakara ny ativava sy ny nify satria fatatsika fa iankinany zavatra lehibe sy betsaka ny ativava sy ny nify maro lafy ny voka-dratsiny zany aretin'ny ativava sy ny aretin'ny nify zany ka miantraika amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny hoavin'ny génération de futur na ny taranaka aoriana. Mikarakara ny etsika ny fitantanandra rahaparitry ny fahasalamam-bahoaka Laotra Mangoro sy ny sampandra rano fahasalamana distrikana Ambaravaravoly. Ny farana tamin'ity zoma ty ny hetsika herinandro ho an'ny fahasalaman'ny ativava sy ny nify. Teo koa ireo fizahana ny aretina hafa toy ny diabeta, ny tsy fampianaran-tsakafo mahazo ireo zazakely ary ny fizahana maso izay samy maimaimpona avokoa ireo. Azo atao tsara no manao fitaratra ny Afrika sy Madagasikara amin'ny fampandrosoana maitso, ny fampandrosoana miaro ireo arena voajanahary ary ny fahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetry ny andro hoy ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fivoriana COP26 nefa kosa ilana ny fiarah-mientany rehetra izany hoy izy. Fandikan-dalàna lehibe roa no nomarian'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria-pirenena androany tamin'ilay sakoroka nisy teny mahazo sy ambomanga kely omaly dia ny nisamborana ilay zaza tsy nampandrenesana ny mpitandro ny filaminana ary ny fanapariahana tsao ka nahatonga savorovoro. Mifanohitra amin'ny fehezan-dalàna mifeny fahasalamana ny volavolan-dalàna kasain'ny anteny miram-pirenena Rosodiniana sy Olanina ny 4 novambra izao manodidina ny fivarotam-panafody hoy ny holafitra ny farmasiana androany lalàna ampitovy lentany farmasia sy ny toby fivarotam-panafody na ny dépôt de médicament tsotra io lalàna io hoy izy ireo. Amolavola paikady entina mampiroboroby fotony sehatra ny jono eto Madagasikara ny ministeran'ny jono sy ny toe-karena manga ka miainga amin'ny zava-misy isamparitra ny fanaovana izany anomboka raha mipitso ao Mahajanga ny dinika ho an'ny faritra Boeny.